Direct tampotampoka. Bonjour bonjour, mbola tsara tsika jiaby. Direct tampotampoka izy ity fa adinoko satria za tsy tsy manana fotoana tokony mba niteneniko anareo nefa le miteny koa moko tsy tsy neritreretiko avoaka teto ity zavatra ataoko eto androany ity. Direct tampotampoka aty fa misy astuce mahatsara natsara mahatsara tarehy ty koa atoroko anareo ankoatra ny produit izay ampiasaiko zaraiko aminareo ireny. Dia nataoko tampotampoka satria tsy mahavita vidéo le hoe manokana mihitsy za hoe ito vidéo dia ity ataovy fa atsovitsovy namantsika ampijereviko an'le astuce. Dia ilay astuce mba maromaro anareo izay vao mba avoakako satria tsy atao tsy ajanoko eto tsy ajanoko eto tsy ajanoko eto izany ity direct-ko ity an! Mba hampisehoko anareo an'ity astuce ity fotsiny hoe izaho fiainako Mahatonga tarehiko ho lasa sitrana fa tsy mana antsika zany tsy manantena magie be foana hoe hoe ianareo kamo mikolokolo vatana nefa te ho tsara tarehy. Dia za koa te hampiseho anareo fa za ty ato nihena. Ny zavatra nampiasaiko izay koa dia nihena za. Fa rehefa tena tonga amin'ny résultat eritreretiko za vao atoroko anareo le Le astuce nampihena anakah le zavatra nampihena anakah koa zany fa tsy tena tapa-kevitra ny hanena vatana za fa te hizara aminareo an'le raha mba tiako maro be kaiky nareo ato mahazo misimisy vatana de mangataka maro ny mangataka hoe mba Hoe ameo astuce nefa za koa ary tsy mety tafihena fa ty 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 zavatra raiky nampiasako ty tena hitako nampihena anakahy. Tena tiako izany hoe za koa te hihena te hihena be. Rehefa salama ndry amin'ny forme ndry dia aza maniry aloha ny hihena fa mampijaly be le izy an. Dia atoroko tsara mihitsy aloha amin'ny voalohany fa mampijaly be satria nisy zavatra nohaniko izay notesteko taminakahy fa ankoatran'izay tsy izy foana no mampihena fa miaraka amin'ny régime ndraiky an. Dia avia maromaro antsovy namana atoroko anareo astuce inona io zavatra amin'ny tarehiko io. Le mampi mahatonga anakahy hitanareo lasa tsara tarehy niala tanatin'ny tarehiko ratsy be hitanareo iny, ankoatra ny produit-ko iny, ty vahona, hum, misy vahona io aloha ambany ao, ty vahona, efa nasiako vahona io, de ankoatra ny vahona, de ankoatra ny vahona, tantely. Nareo tantely ity fa ho lany mihitsy. Dia ankoatra ny tantely, io amin'ny tarehy koa fa izy ity tsy ataoko isan'andro. Noni. Hitanareo ity noni efa nilona efa ela dia efa lasa nahazo rano za. Hum. Lasa misy rano. Hum. Rano noni. Hum. Fa ty noni ty tsy tsy ataoko isan'andro fa tena raha ataoko amin'ny tarehiko isan'andro vahona, tantely koa tsy ataoko isan'andro fa raha ataoko amin'ny tarehiko isan'andro ndraika dia tsy mijanona mintsiny efa nataoko teto fa avy nizaraiko teto zay de vahona de fa za manao indroa na intelo isan-kerinandro izy miaraka amin'ny noni sy fandrama tantely zany. Za tsy ary nahita anao ratsy tarehy be hatrizay nahafantarako anao Liana mba marina e! Haa tsy mpanaraka anakahy anao nisy fotoana tarehiko simba oui vaovao angamba ny se zany an! Ya satria misy vaovao isan'andro masoko ty konko tsy mahita akaiky za tsy te hanao solomasoko amin'ity Amin'ity raha misorako ity, antsovitsovy namantsika, dia ity izao ilay fangaron'ny noni sy tantely hum, dia vahona aloha no hosorako an, nosorako aloha vahona, izany mampaditidity anazy, hitanareo izy madity io, vahona iny aloha no hosorako, ity vahona iny ity mba antso- oy! mba antsovitsovinareo namanareo mba hahita anazy ity. Fa tsika zany mba tokony mifampifampizara foana le raha mampatsara tarehy a! De ty tantely, ty tantely, de ty noni. Oye, oye José Miraj e! Ito noni, hitanareo noni ity fa misy rano? Hum. Fa ty nalonako efa ela vao nazahoako rano, tena ela ty nalonako zay vao nazahoako rano. De ito zany le nampiasaiko, io hitanareo amin'ny tarehiko io. Fa tsy hoe za mijanona amin'ny produit ampiasaiko iny foana. De izy io zany maro be olona miteny hoe tsy mahazaka vahana. Tsy mazaka tantely. Noni aloha mbola tsy ary haiko satria io zavatra notesteko vao tafara tato dia nefa izy tsy ataoko isan'andro fa ataoko manelanelan'andro dia izy io koa tenen'olona misy mampahatsara mahasalama zany koa raha hohanina, za aloha mbola tsy nihinana. Fa za nanao amin'ny tarehy de avy nanasa tarehiko za io de izy io de vahona ty zany na notapako roa karan'ity de mahazo ditiny iny de iny nataoko aminazy io de avy eo amizay za nanao melange ny noni sotrokely raiky de tantely sotrokely raiky jus de noni a. De de plastique ty nisy anazy ty ka, oy! Plastique nisy anazy ty fa juste nanafangaroko anazy fotsiny ito hohanina ito de zay de tapitra fa tsy hoe najanonako ela tato satria fa tena nijerevako mihitsiny. Nandrahoina ve za noni sa apetraka anatin'ny bol de miteraka ranony? Napetrako anaty bol efa ela be io fa io malaky mitera-dranony fa izy tsy asoriko anatin'ny bol ao mihitsy fa izy malaky mitera-dranony. Milona anatin'io ao io dia efa mitera-drano indray nareo nahazo ranony io dia izy raha olona tsy tia fofofofona aloha misy fofona mahery e dia dia za zany kamo be hikika le vahona ohatran'izao a dia le vahona aloha nalaiko nisasako roa dia nahosotrako amin'ny tarehiko dia zay amin'izay vao nafangaroko no nisy tantely dia izy amin'izay io dia alonako rehefa manomboka misintotsintona izy dia kobaniko tsy tena asiako hoe Hoe firy minute na na hoe adiny firy. Dia ho anareo hampiasa produit ny Liana e, vahona efa natoroko tamin'ny vidéo nisy fotoana fa i tena mety vahona tsy kobanina fa mi-hydrater ohatran'ny hoe hydratation naturelle zany le vahona. Dia hitanareo le le vahona misy karazany roa, zay le atoroko eto, aiza no misy noni, any amin'ny faritany za zao ta Morondava teo a, mampi- za monko tsy mahita akaiky fa lavitra, mampiaina vatana moa sy mampadio tarehy, za io koa ny amin'ny resaka vatana sy tarehy intéressé satria za. Le vatana te hangena, tena ange- ah tsy hitako tsara le tohiny azafady. De le le vatana zany a rehefa avy eo fa alefantsika aloha ty noni ty ty noni de tantely de vahona ty. De hitanareo anareo zay mampiasa produit-ko nisy fotoana za nanoro anareo hoe savony de misy vahona de le masque mavo, tena tsara rehefa madio iny koa tarehinareo avy manakobana iny asivo vahona, vahona ty zany tsy kobanina fa avela milona eo ty, za boka eo an kobaniko tarehiko de asehoko anareo koa izy rehefa avy kobanina iny de eo mijanona eo vahona iny, de hitanareo ein Vahona hydratation naturelle de vahona misy karazany roa, nataoko recherche le izy de zay zany za vao tonga amle tena zavatra tanjona tedaviko hoe le inona mahatonga anle hoe bon io monko tarehy sy hoditra samy misy nenazy de ohatran'akahy zany rehefa nataoko test de nataoko ny recherche nataoko recherche de nataoko test de vahona misy karazany roa, raika ngeza be matevina be. Tena mata- ma- maventy be mihitsy ny rà-nazy, de misy manifinify kelikely, de le matevina be iny be rano be an'iny gel iny, iny le tsara, iny tsy mangidy, anao mahenoheno mangidingidy kely an, ty. Ty zany le tsara mahatsara tarehy ty fa tsy le mangidy iny, iny zany le hoe tsy zakan'ny tarehiko vahona tsy zakan'ny tarehiko vahona de maniraka anao zany za hoe andramo koa ity anakiray ity, hitanareo ty? Ao. Tsy mangidy an! Dia io andramanareo koa io ataovy indray io. Fa io zany an, hydratation naturelle. Anareo mampiasa produit-ko jiaby reny, ze cliente-ko reny, dia rehefa avy manakobana an'le tarehy iny ianareo dia vahona iny, ataovy eo, akosokosoka ohatran'ny manasa an'le tarehy amin'ny savony, tsy atao mafy be mazava ho azy. Dia za rehefa avy eo zao ty reserver-ko mihitsy, Dia ataoko amin'le tarehiko rehefa avy kobaniko hydratation naturelle. Dia antsika koa zany tena tsara mi-hydrater tarehy foana fa tarehy koa revo ohatra ka tsy ampy hydratation dia na manao traitement ary antsika dia simba foana. Raha ohatra ka tena hoe ni-essayer-nao foana koa zany ity vahona tsy mangidy ity ka tsy nety mihitsiny Dia aleo mandeha amin'ny pharmacie mijery crème hydratant mifanaraka amin'ny hoditranao. Dia mila manao crème solaire koa manao écran solaire. Dia ty nenakà crème hydratante-ko. Za tsy manao crème hydratante ankoatra ny ito. Dia za tsy za olona tsy tia mivoaka an-trano dia za tsy dia mampiasa écran. Rehefa mivoaka an-trano za vao manao écran. De za isan'andro manao vahona fa ty noni sy tantely ty no tsy de ataoko isan'andro fa ataoko indroa na intelo isan-kerinandro de anareo ze te ho tsara tarehy io aza kamo mikarakara tarehy fa tarehy tsisy magie ka hoe E tampotampoka eo de ho sitrana nareo fa raha nareo manaraka étape sy historique ny tarehin'i Liana nisy fotoana ratsy be nisy namana teo iny niteny hoe tsy atokisana hono hoe za ve hono efa avy ratsy tarehy oui tsy hoe za nahitako an'i Liana tsara tarehy foana Diso lay zany eh! Tena diso zany. Ka za zany an, tsy miteny hoe tsy maintsy mividy produit aminakahy ary tena hoe tsy miteny koa hoe tsy maintsy mety aminareo produit-ko fa manentana anareo hanandrana anazy za satria za de Mirehitra ve jiro ambony ity zany? Maloka be zany. Ampireheto hoe jiro amin'ny ilany ato amin'ny ato. Dommage ny tarehiko tsy mahazaka vahona sa misy hafa ao. Vahona misy karazany roa, misy mangidy de misy tsy mangidy mihitsy, tsisy gout. Hum. Hum. Tsy mangidy mihitsy. Dia le tsy mangidy, za tsy mazaka an'le mangidy satria raha vao le manao an'le mangidy iny za a, dia malailay be tarehiko. Malailay be, tena malailay be dia avy eo mirontarontana, mirontarontana mihitsy ny tarehiko raha vao manao an'iny. Dia teo misy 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 namana zay teo, masoko ty anie ilay problème tsy mahita akaiky nefany Tsy tiako apetaka amin'ito maditidito ito solomasoko. Dia ho anareo izay intéressé amin'ny resaka produit mampadio tarehy dia ampodiko matetika eto i tarehiko tamin'izany fotoana naloto be nisy mony, nisy panda, tache ny mony. Dia dia le izy ve raha ohatra ka mijanona tampoka dia mety tsisy effet secondaire ve après? Za zao a, zaho manko tsy hijanona tampoka zany satria za olona tia mikarakara Ka tsy tsy havandy za de fa fa tsy haiko fa za fotsiny tsy manao an'ilay crème iny isan'andro intsony de ohatran'izany koa masque reo za tsy manao an'ireo isan'andro intsony fa mahalankalana na tsindraindray satria mahatonga an'izany za tia mikarakara tarehy de avy eo koa mahatonga an'izany ny zavatra mitranga amin'ny tarehintsika indraindray avy amin'ny impact avy amin'ny zavatra iainantsika indraindray tsika be tia raha matsiro Matetitetika nihinana matsiro, alcool, sigarety, torimaso tsy ampy, stress, masoandro mafana loatra, andro mafana, olona samy amin'ny type de peau, samy amin'ny problème ny tarehiny de reny daholo koa de efa misy impact amin'ny tarehintsika ka zany mahatonga anakahy za tsy manao isan'andro an'le produit-ko tsony fa tsindraindray de za mitaiza fa za mahavita manao naturel vahona isan'andro. Problème amle manosotrosotra vao mijanona tsy mampiasa de miverina zao mipoitra ny d'origine. Non le le izy an tsy tsy maniraka anao hanosotrosotra za sanatria ny resaka ary za koa tsy miteny anao hoe aza kitikitina tarehinao. Rehefa hitanao fa tsara afa-po anao ny tarehinao d'origine de ny tena fahendrena tsy kitikitina fa tazomy eo. Zay koa mety raha zay no tianao, fa io nampiasa, nataoko fotsiny ary za miteny anareo zany hoe ty vahona ty fotsiny ataoko de tsy hanao niniana, tsy ataoko tsony ary ty, na ohatra fotsiny koa ara hoe savony fotsiny koa ny ataoko de tsy ataoko tsony tsony koa ara iny. Dia jereko koa ny hoe ahoana tarehinao, haloto sa tsy haloto. Fa anao mila mikarakara tarehy fa rehefa tsara tarehy ianao ka rehefa ohatra ka tsy tianao kitihina intsony tarehinao tsara iny, aza kitikitihina. Tsotra be. Dia fa ohatran'akà zany efa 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 tena tafiditra lalina tanatin'le problème le tarehy fa heureusement isaorako an'Andriamanitra mbola afaka sitrana ihany le tarehy. Nisy fotoana, ty monko zao akaikikaiky hitako eto, nisy fotoana tarehiko io ohatran'io. Io. Tsy haiko na hitanareo io sary io, nisy fotoana ohatran'io. Tsy haiko na mbola ao le namana teo iny teny iny hoe za tsy ary nahita tarehin'i Liana ratsy zany. Nisy fotoana tarehiko io a, ohatran'io. Hum. Ohatran'ny hoe tarehy reraka misy problème tsy haiko mihitsy. De io izy hitanareo io. Hum. Io. Jereo io sisiny io an, nisy zavatra lavalava be, nisy tache ohatran'ny diavolana. Dia za miteny anareo fa mahatonga anakahy sitrana, za tsy mipetraka fa za mikarokaroka. Ya. Dia za amin'izay zany mba zaraiko aminareo eto le izy. Dia ity tarehiko ilany, dia ilany le nasehoko voalohany iny, dia ity ny ilany. Ity moa no takaikikaiky teto. Dia izay akaikikaiky eo foana aloha no asehoko. Satria misy namana teo iny nanontany. Fa mbola misy maro be tato de mety vaovao izy de za aloha tsy ary nahita tarehiny liana ratsy zany e ozy izy tsy haiko moa na ratsy iny na narary zay angambany le tiako tenenina amle ratsy narary be ka io izy hitanareo io de izy rehefa avy eo rehefa kobaniko a za tsy mahita akaiky sy nefa za tsy te hanao solomasoko fa mipetapetaka be amle solomasoko le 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 inona ty le tantely. Dia hitanareo amin'ny tarehy koa izany, tantely, noni, vahona no mitambatra fa vahona aloha no hosorako. Ity noni ity, ataoko anaty zavatra plastique ohatr'izao, lomako efa elaela ihany ity izay, dia maka amin'ity foana za isan-kerinandro. Humm io. Milona ohatran'io izy. Fa raha olona tsy tia bisous ki malala bisous toky. Fa raha olona tsy tia fofona aloha dia tsy tia fofona noni e. Tena marina raha teneniko izany. Misy misy fofona hafahafa noni. Dia raha nareo izany mijery an'iny tarehiko iny sy tarehiko amin'izao a, dia za afaka miteny nareo fa tsara produit iny. Mety. De izy an, tsy tsisy magie izy an, fa manao manao traitement maharitraritra, de fa ny anakahy zany hydratation naturelle ampiasaiko de vahona, vahona, taloha za nanao vahona e, tsy zakako vahona, tsy haiko nanavaka anle hoe inona inona le problème, de nataoko recherche hoe inona tsy azakako anle vahona, De rehefa hitako recherche de le ma le izy misy karazany roa de misy mangidy misy tsisy tsisy gout mangidy mihitsy sady tsy mitovy raika matevina be raika somary manifinify de le matevina be be ranony be de rehefa avy mampiasa anle za avy nampiasa noni sy citron fanadio fa za tsy mavita tsy naharaka tamin'ilay izy. Ka zay, tarehy raha vao tsy maharaka aho aloha hampiasa fa tena mety be amiko satria ny ahy tena mitovy be tamin'nenao de afaka tena afaka afaka fa kosa indray mandeha nividy aho de niverina kely indray le izy de mbola nanafatra indray aho de Atre de de maninona ah tsy hitako za tsy mahita akaiky tena miala tsiny za tsy mahita akaiky de hitanareo amizay le izy zany tsy hoe tsy hoe ianao rehefa sitrana de anao zany mieritreritra hoe de tsy hanino tsy haninona tsony rehefa anao amizay sitrana anao zany manao an'le tra- le izy manelanelan'andro le izy tiako tenenina Le va le crème sy masque fa savony ataovy ataonao fanasana tarehy ohatra ny anao miseky anao mandro zany anao koa fa miseky anao tsy maintsy miseky amin'ny savony de savony isekenao iny tsy tokony anasanao tarehinao fa ataonao fanasana tarehy za te za za tsy nampi za tsy mampi Oui tsy mampino e, zay ko zy vo nahita zay vo nino, zay zay ko za vo nahita zay vo nino, zao izy mampandainga. Oui! Tena marina teneniko za koa manko tsy mahita akaiky nefa za tsy te hanao solomaso fa misy namana vaovao manko teo de mijery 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 direct teo de tsy mampino ozy izy hoe ohatr'izao tarehin'i Liana taloha an de ampodipodiko eto foana ty tsy mampaninona zany miteny anao hoe sao de mba mahasoa anao io. Tsara fa za efa nampiasa. Inona akia le efa nampiasain-dry le vahona sy noni sy tantely? De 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 tsy gaga ve nareo hoe tarehy ravy ratsy be reto de zao ny hiafarany? Oui, zao miatrika aminareo zao, zo. Za tsy mahita akaiky e, de tsy maintsy ataoko ohatran'izao. Zo. Dia tsy hoe andeha hanararaotra sanatria ny vava an! Fa tena raha tsapanareo, raha mba fantanareo hoe ohatrinona vola tsy tokony tsy ho foronina laniko tamin'ny nitsabo an'ireo tarehiko ireo. Hum? Tsy haiko na hita tsara any io na tsy hita any tsy haiko. Hum? Hitanareo ve ilay izy? Dia Zao zany résultat satria za mahavita mikarakara, hitanareo halafosan'ny produit ampodiko eto ty, za fa avy nanapaka produit amin'ny ciseaux ohatran'izao, tapako amin'ny ciseaux mihitsy tsy voavidy fa anatin'ny herinandro a de efa lany ny iray nefa ny iray efa ohatrinona, de tsy maintsy mikafiry ianao fa tapahana de te ho sitrana nefany avy eo tena tsy hitako aby hoe fa Dia nikatroka niketriketrika za zany tia manaonao recherche dia ny nandramako aminakahy dia izy zany io zaraiko aminareo io dia rehefa zaraiko aminareo izy dia rehefa ze mifandrify amle mety dia arahaba soa arahaba tsara sanatria ny vava misy tsy mety any tsy ifanomezantsiny tompoko e rehefa tsy mahata tsy atokisanao fotsiny dia aza aza mividy fa io zany tsy zavatra tsisy varotra ifanerena zany io fa Afaka manandrana ohatran'ny nataoko hoe za nanandrana reny zany de za sitrana io, tsisy zay tsy nandramana zay vao nahita vokatra ary de sitrana satria de mahasaky mirehareha de mahasaky afaka mizara aminareo amizay io hoe sao de mba mahatsara anareo koa. Ngo dia mba mety aminareo ihany koa maso tsy mahita aty koa moa problème dia manao à peu près foana mila atao lavidavitra téléphone misy tantely misy vahona misy noni tarehiko io hoa a dia nisy fotoana hoa izy tena grave be fa masoko tsy mahita efa efa nataoko teto efa ni-posteko teto aby ary sary za sarinakahy a Sarinakahy tena narary reny an! Tsy mahita akaiky re masoko eh! Hum Ya! Ka za, dia avy eo ilay izy tsy vitan'ny mitsabo aty ivelany aty foana koa fa nisy tambavy nisotroko. Dia iny tambavy iny koa izany an, satria za sady misotro tambavy dia misotro rano amin'izay tena madio tsara mihitsy, madio anaty vatako, madio ivelany, Dia anao zany mila manao hydratation fa za manao hydratation naturel vahona io foana efa nampiasako foana hatramin'izay fa maro manko olona miteny hoe tsy nazaka va tsy mazaka vahona dia za tsy tsy nandrisika olona nanao vahona fa kosa nataoko recherche le izy satria nisy fotoana koa za tsapako ohatran'ny hoe tsy zakako ity raha ity zany fa malailay masoko Malailay amin'ny sisin'ny masoko, malailay tarehiko rehefa avy manao anazy, fa après inona hozy ianareo, nataoko recherche misy karazany roa kay ny vahona, dia ny vahona zany misy mangidy dia misy tsy mangidy, jereo voloko lava, hiditra amin'ny ny hena, anareo avelako hijery anakahy ny hena za sa tsy ny hena, hitanareo zao za io an, manao gaine mampifintina mi-chauffer an'le kibo Akiboko mba tsy inona izy ity teo? Mba tsy emboka zany satria za zany ahenako mihitsy vatako zay zany za vao hanao sport gaine zao hitanareo matevina be io a, gaine io de io io zany manafana anazy fotsiny mba hampalaky hitovy an'ilay le résultat ilaiko. De tsy haiko ahoana fahitanareo anakahy tamin'ny clip-ko nivoaka farany sy vidéo nataoko farany teto. Nihena sa tsy nihena? Misy gaine anaty kibo koa io a, de gaine fa io kibo koa tsy ohatran'io a, ty gaine ty tsy mifintina be a. Hum gaine ty tena antonontonony a. Io an. Nisy fotoana za teo be kibo be mihitsiny. Tena nisy roroa mihitsiny tamin'ny clip-ko iny tena sahirana mihitsy za nanafina anazy io an. Hum. Fa nihena kiboko. Za manko ny tena marina vatako tsy dia tiako hihena fa kiboko ty no tena tiako hihena. Za zany tsy te hanao tsy te hananona kiboko eto loatra koa ny tena marina fa mba tiako aseho anareo fotsiny hoe io nisy gaine angamba ny tena marina asorina le gaine dia le kibo sisa no aseho. Tena fonosako gaine anakiroa mihitsy amin'izay mafana anakiroa gaine io. Hum. Iny niafarany kiboko ato. Zo. Io kiboko ato. Misy kely iny. Hitanareo iny? Iny. Iny. Fa iny izy ato. Tsy hoe lasa fisaka be e, mbola vao cinq jours, six jours zay a! Za nanao vidéo teto farany mbola tsy ohatran'io kiboko fa tena mbola pure noho io le kibo. De izy teo nisy gaine, zao izy zany raha ohatra anao zany mba manao tsy manao gaine, le crème complète coucou maman ohatrinona tompoko azafady, inona akia le ohatrinona tompoko, iny kiboko iny e! Niekena na mbola tsy afa-po za satria mbola tsy ohatran'io le tedaviko fa nisy fiovana be izy par rapport ny vatako teo na za hitanareo farany tamin'ny tamin'ny direct teto le nanasa tarehy, tarehy iny foana manko mahavariana anakahy satria za hoa tsy tia mampijaly tena fa rehefa tena mahazo résultat za na hitanareo miova za hitanareo io Dia atoroko anareo amin'izay inona le nampiasaiko fa tsy mora e! Mila manana, mila mi-galère kely an, mila mijalijaly kely, le crème complet, gamme complet ve? Dia io le tarehy misy an'le misy an'le tsy produit moa zany fa le zavatra naturel nafangaroko teo, dia efa natoroko anareo teo koa le produit na le tarehiko taloha. Ary taleko tareko taloha io tsy mamenatra anakahy fa matetika averimberiko aminareo eto izy mba ahafanareo mandinika hoe tena andeha hanandrana za sa tsy hanao sao dia za manimba anakahy iny ohatra hozy ianao. Io tsy fanerena an! Io tsy fanerena. Rehefa ohatra ka tsy mahasahy dia tsy manao jerenareo kiboko mipetraka moa e! Efa tsy ohatran'ny teo mifariparitra be fa misimisy kely. Hitanareo misy ity kely, ity kely. Ity moko nefa forme-ko hatramin'izay mihitsy ity. Ity. Crème visage. Midira MP akia dia teneniko anao a. Liana no nisy vahona sy antely ve ma nampiasainao io? Eka izy hoa io. Noni vahona tantely. Io fa io tsy ataoko isan'andro fa vahona ty andraminareo ataovinareo isan'andro amin'ny tarehinareo fa ty zalahy mahatsara tarehy eh! Tena mahatsara tarehy. Aiza José fa tedavin'i Père Noël. José a nandeha niasa reo any. Coucou Père Noël. Dia anareo any Toliara izay intéressé amin'ny produit ny tarehy dia alefaso diny zao commande nareo fa ho entiko rehefa za mandeha Tulear. Izany hoe commandina aloha zany dia entiko any. Dia anareo misy vaovao aho tato nanontany an'le tarehiko hoe hoe za tsy ary nahita tarehin'i Liana ratsy izany. Tena fa avy ratsy tarehiko. Tena fa avy ratsy tarehiko satria na zara na tena tsy tsy matoky hoe lasa ohatran'izao tarehiko. Hum? Misy tantely izy io, misy vahona, misy noni. Nenah tena misy tache be amin'ny vatako noir be. Amin'ny vatana ndraiky neny tsy haiko ein, za tsy rehefa rehefa raha tsy haiko de za tsy handainga ein. Humm. Ato manko misy manontany inona mampahia vergeture nefa za raha ty vondraka ohatran'ny saucisse de izy amizay nahatonga anakahy niezakezaka nanenanena. Miarahaba tompoko ô. Salama tompoko. Ee samy tratry no avy. Aa. Ee rapitso an. Eny tompoko, ndao ary. Misaotra tompoko ô. Eo. Mahafinaritra be zareo avy amin'ny bloc trois. Zay bloc quatre fa tsy bloc trois. Ya de raha ohatra ka inona moa izy teo ho an'le olona tsy natoky hoe hoe za fa avy nisy problème vaovao anao zany matoa tsy mahay an'izany ka raha ohatra ka tsy matoky ianao de iny zao avy ohatran'izao tarehiko. Iny ilany ein. Ampodiko foana aty ataoko amin'ny lèvre-ko mihitsiny hum dia ampodipodiko amin'ny lèvre eto foana izy ity manko amin'izay dia iny izy hum dia hitanareo fa za tia mikarakara dia lasa mahazo vokatra mahafinaritra foana dia anareo zany tsy mieritreritra hoe manao indray mandeha mividy boite raika mividy boite roa mividy boite telo dia miteny fa hoe tsy maintsy sitrana Zany tena tsy marina zany. Fa anareo mila manana faharetana, dia anareo mila mazoto mikarakara, dia anareo mila misotro rano madio manadio vatana anatiny ao koa, dia aza adino hoa fa tsisy an'izany hoe tsy rehefa tsy rehefa mijanona dia tsy hanao niniana dia tsy hiverina zany, rehefa mijanona rehefa madio fotsiny ianao tsy tsy ho jolifinao an'iny isan'andro kosa ny ny tarehinao fa ataonao manelanelana andro Ah masoko tsy mahita tsara dia le sary koa mifangarongaro be. Zay angamba fa tapitra ny zavatra tenenina ka ho anareo izay manana olana amin'ny tarehy dia intéressé te hadio tarehy, raha nahita an'iny tarehiko iny dia afaka manandrana mandeha mividy ianao, andramanao izy, tsy fa tsy ifanerena, rehefa tsy tianao rehefa matahotra dia aleo tsy mividy fa manjary lasa ifanomezan-tsiny, misy fanontaniana tsy voavaliko satria ny tenako tsy hoe za dokotera ka hoe tsy maintsy hiteny hoe tsy maintsy hihena anao. Ka za hoa tsy manana astuce atoroko anao amin'ny vatanao. Tsy azonao moa le izy. Nenah ho za amin'io fa amin'ny vatako za tsisy amin'ny sorako ka. Tant mieux tsisy anao misora fa za tsy raha misy problème amin'ny vatana drako tsy haiko amizay boka ino andeha atoroko anao lasa mavandy eto za. Zavatra tsy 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 haiko aloha ko tsy miteny. Dia efa mazava aminakahy anie ny anao, ny vatanao hozy ianao, dia za koa miteny hoe za hoa tsy mahay zavatra tokony atao amin'ny vatana manala an'izany mainty be izany e. Tsy manana. Amin'ny tarehy foana, satria hoditra amin'ny vatana sy tarehy tsy hitovy. Za raha ho anontanianao hoe mety atao amin'ny vatana dia za tsy miteny hoe humm tsy haiko na ho mety na tsy ho mety. Dia manjary lasa avy amin'izay ilay hoe mavandy, misoloky, mikatramo olona, miteniteny foana, manaonao foana. Humm. Raha ohatra za hividy fomba ahoana azahoako izy? Dia livrena le izy, atao livraison. Ary raha amin'ny faritany dia alefa. Ohatr'izay avy ma. Ary manala kentrona ve? Za moko mbola tsy ary nikentrona dia tsy haiko. Ze na ze zavatra nandalo taminakahy hoa no atoroko anareo. Hoe za avy nisy panda, avy nisy tache ny mony, avy nisy mony, tarehiko avy mangana, tarehiko avy nivaramena, Tarehiko avy nireraka be ohatran'ny roraka reny de fa za mbola tsy ary nisy mikentrona zany de manjary havandy za izy koa za hiteny hoe manala kentrona raha ohatra za hiteny an'izany Tana ve ianao sa any amin'ny a Tana ve ianao sa any ivelany Antananarivo za Antananarivo za fa za aloha nihena e fa mijaly vao nihena e Fa kibo tena nihena ary amle ilaivako anazy mihitsiny ooh tena nihena kiboko misaotra tompoko ouf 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 nihena kiboko eh misaotra an'Andriamanitra humm Maria Demain Lucas aiza ny hividianana azy azafady. Tsara fa fa za efa nampiasa. Aman i ma amin'ny mandefa MP aminakahy nareo na miantso anakahy de manao commande. Ewa zay le izy mandefa MP na miantso anakahy. Ok midira MP za miditra MP za fa Tena pare rehefa tena pare raha tena pare vola. Ok humm. Dia atoroko anareo zany misy karazany telo gamme amin'ny ilay produit ny tarehy ao. Misy manala tache, manala tarehy maina masoandro dia lasa. mangana ohatran'ny lasa mainty ireny, dia misy manala mony, dia misy le manala tache teo miaraka amin'ny tambavy izy, dia misy manala le tarehy ohatran'ny miteratera menaka, ohatrinona le manala le kibo. Za tsy tsy mivarotra zavatra momba ny vatana hoa fa tarehy foana. Fa za hoa nanena dia nihena, fa rehefa tena avy avy le résultat tsy haiko za io na fa hitanareo fa tena nihena raha nareo nijery clip-ko sy za nanao direct teto farany fa za tompony fa mahita hoe efa nisy fiovana ny vatako. Fa aleo aloha ataoko essai tsara mihitsiny dia avy eo zay vao atoroko anareo amizay fa izy zany misy régime miaraka aminazy fa tsy hoe izy foana e! Misy régime mampijalijaly vatana kely dia misy zavatra ajanona kely mihitsiny tsy hohanina. Zay. Mety tsy ho tafipody eto intsony za avy manakobana tarehy satria mety tsy tsy ho andrinareo zany dia hanasa tarehiko fa tena mila sasana tsara io tantely maditidity io ka. Raha miala eto za dia zay zany. Zay fa amin'ny manaraka indray fa natoro anareo an'le zavatra nataoko amin'ny tarehiko io foana tena nandehanako teto dia tsy inona zany fa noni noni rano noni jus de noni Jus de noni dia tantely miaraka amin'ny vahona natambatra. Dia tsy atao isan'andro fa atao trois fois na deux fois par semaine ihany. Fa vahona azonao atao isan'andro, ataonao solona crème hydratant satria hydratation naturelle. Rehefa avy manasa tarehy iny ianao dia vahona ataonao eo dia tsy kobaninao. Fa misy karazany roa vahona, vahona raika mangidy raika tsy mangidy. Le ahafantarana manavaka anazy le mangidy somary manifinify sady sady kelikely fa le tsy mangidy tena matevina be sady ngezangeza tsara fa tsisy hoe androany na maray de efa mahita vokatra tsisy miracle a, mila maharitra, mila manana faharetana, mila mazoto mikarakara. Zay va. Bon appétit dia amin'ny manaraka indray, misaotra betsaka anareo nanaraka dia midira MP izay te hanadio tarehy amin'ny produit ny Liana izay manala panda, manala tache, manala mony, manala an'le main'ny masoandro mangana reny sy le point noir kely le potserina de lasa misy matavitavy reny de tsisy hoe mampiasa indray na un mois na mividy gamme roa de hoe de efa nieritreritra hoe tonga de sitrana tanteraka zany. Zay, any tsika manohy resaka tsara. Misaotra tompoko. Tsy mety hiala angaha ankizy ity zany. Ah, ohatran'ny tsy mety. Bon appétit Christina.